Be za kivy aho e. Fa ahoana efa misy inona indray? Tena tsy tiana mihitsy ilay rafozako nefa za anie efa tena miezaka be, tena miezaka aho fa tsy haiko hoe efa maninona ary e. Eritrereto ndry hoe ni-proposer-ny aho hoe ty an, misy chèque 50 millions. De sarao ny zanako. 50 millions de sarao ny zanako, de tsy haiko hoe tena tsy tiany aho, efa niezaka nanao zavatra rehetra, ny zanany voakarakara tsara, za rehefa fête des mères mba manatitra cadeau ho anazy am-pitiavana nefa je ne fais pas semblant. De tsy fantatro hoe inona zany no tokony atao fa tena malahelo be kely. De andeha ho aiza tsika zany? Andeha hanao vacances sa shopping na tsy haiko. Ahoana? Fa ino zany resaky ndry zany e? Fa angaha tsy nany andry le 50 millions? Fa izy anie tiako aho e, tsy raha hoe ndry mihitsy.